manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona firaisana, ziona firaisana, ziona firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny fiangonana ziona firaisana Ambolomadiniky. Alatsinainy maraim-baovao isaky ny amin'ny 10 ora sasany, talata sy lakamisy délivrance isaky ny amin'ny 7 ora maraina, fitombavaka kosa ny amin'ny 10 ora sasany arivo. Zoma Ziona firaisana Madagasikara. Manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Mba anisan'ny faritra déconfiné Tamatavy. Amen. Misaotra ny fitonam-panjakana rehetra eto Tamatavy atsika. Misaotra ny zareo avy eo amin'ny gouvernera, ao amin'ny district, misaotra ny ben'ny tanàna, misaotra atsika vahoaka ny Tamatavy koa. Za manokana dia faly satria afaka atsika ary tsy maintsy ho afaka mandrakizay. Amen. Zany rehetra zany tsy midika hoe anao gabraraka atsika sanatry ny vava, fa mitandrina tsany. Raha mbola azonao tao foana zany manao kasibosy, asivo kasibosy satria possible pitodroranao io mety mampidi-doza ny hafa. Tainy Jesosy ane ianao. Aloha ihany zany mitandrina foana atsika. Zay mahatonga na mampiasa foana regny le geste barrière. Alaigna aloha température anao vao miditra ato anao. Mampiasa atsika le gel désinfectant amin'ny tanana mba hanadiova atsika tsara le izy. Le izy nge tsy hoe fiarovagna ny fanjakana le geste barrière fa fiarovagna anao e. Ary indrindra atsika kristianina ny tokony mailo amin'ny zavatra rehetra. Nomeny Jesosy atsika ny agnaran'ny volagna tamin'ity hoe volan'ny fiainam-baovao. Na marinina izy androany fa vaovao amin'izay ny zavatra mitsanganao manomketo. Amen. Dikan'izany tokony hisaotra an'Andriamanitra ianao. Dia imagineo zany tao anatin'ny confinement ianao nahita fiainana. Indrindra fa raha mba déconfiné amin'izay ianao zao, inona amin'izay zany mba départ vaovao tokony ho hita aminao. Amen. Zay indrindra no nomezan'ny tompo antsika aloha hevitra hoe nihery ny ranon'i Jesosy. Amen. Mahery ny ranon'i Jesosy. Samy mba mamerina an'izany hoe mahery hoe ny ranon'i Jesosy. Amen. Soratsika ny tompo zany raha senabavy. Ary amin'ity hariva ity ho isy karazana fahasoavana manokana zay ataon'ny tompo zaraina. Dia ambadika izay ianao mino fa ho isy zavatra vaovao hitranga. Fa mba afatrafatra omeko anao atsaharo ny fahotana. Ialao ny fahazaran-dratsy. Satria izy koa fa tsy maty hatramin'izay tsy maty amin'ny taogno ity. Amen. Ka raha mba hitanao hoe narovan'Andriamanitra ianao, nomen'Andriamanitra tombonandro, nomen'Andriamanitra fahasalamana, alaviro ny fahotana. Tena mba miangavy ianao hatrany hatrany en tant que mpitaiza ara-panahy. Zany riavagna ny fototra voalohany nisina problema teto ambony tany dia ny fahotany Adama sy Eva. Ka ianao raha te hita fiainana tsara, raha te hita zavatra vaovao amin'ny fiainanao, io ny zavatra mila ialanao voalohany. Ianao zany zao tokony handeha lavitra. Ary tena tokony hisandratra amin'izay. Raha vonona ianao hankatozy mba lazaina anao eto androany. Tahiny tompo ianao. Tadiora lasenabavy. Fa ao ambavana mpanompon'Andriamanitra anankiray misy hery sy fahefana. Amin'ny fotoana ny mpanompon'Andriamanitra anankiray mba miteny zavatra aminao, indrindra fa raha nitsodrano anao izy, tsy maintsy tanteraka aminao e. Tamin'ny fotoanandro lasenabavy nisy tanàna anankiray izay nandeha noravany Joshua sy ny ekipany. Dia tsy iza zany fa ny mandan'i Jeriko. Asain'Andriamanitra ny ravana. Dia tao anatin'iny nanonona teny Joshua rehefa nandravany le mandan'i Jeriko. Dia ozy hoe zay rehetra mbola manangana n'ity tanàna ty ozy ny zanany lamato ozy no ilavoan'ny vavahady. Ary nizaniza koa izy manangana n'ity. Dia ny zanany faralahy no voatsindry amin'ny fotoana izy manao fanorenana. Dia tamin'ny fotoana ela be tagny afara nisy mpanjaka anankiray nitetateta nanangana mandan'i Jeriko. Dia le zavatra nitenen'i Joshua tsisy valaka no nitranga. Mba imagineo ange fa mpanompon'Andriamanitra manozona tanteraka mainka fa raha hitsodrano izy. Mahatonga ny olona anankiray manozona tezitra.
Ny zavatra tenenina mpanompon'Andriamanitra anatin'ny fahatezerana azy tanteraka. Indrindra fa mpanompon'Andriamanitra mitsikitsiky aminao hoe ho fiainam-baovao amin'izay ny fiainanao tsy maintsy tanteraka aminao zany. Mba minoany zany ianao. Ny problème antsika manko lasana bavy raha vao mpanompon'Andriamanitra miteny aminao ndrendre ohatra ny raisiraisinao blague zany le izy. Eo matetika mahararaka ny olona manompo sampy sy manompo an'Andriamanitra. Ndrendre ny olona manompo sampy mino be zay zavatra nytenenin'le sampy. Fa ny olona manompo an'Andriamanitra tsy mino ny zavatra tenenin'ny pasteurany aminazy. Ka mba miangavy anao zany andro any hariva mba inoy zay teny lazaiko anao. Alleluia. Fa hita vokatra tsara ianao. Mino venao fa mba hita vokatra tsara. Zara lasana bavy dia tena miteny aminao foana fa be da be ny fiainan'olona novan'Andriamanitra tamin'ny fotoana nampiasan'ny tompo anay. Tsy vitsy ireo olona nanaovan'ny tompo fagagana. Raha tsy laza aminao fotsiny zao misy olona maro be efa tokony gadra zao. Fa no ny tenina lokon'ny vavantsika any Jesosy rery ny voninahitra sy ny gadra izy. Amen. Afaka amboarina kely ve le micro? Amen. Tainjesosy ianao. No le tenina lokon'ny vavantsika tsy nahazo anazy le zavatra tokony nahazo anazy. Betsaka koa misy karazan'olona, misy zao olona anankiray vetivety nitsofoko rano, tsy anasa zaho izy pasteur. Ny teny fotsiny za taminazy hoe mivoao an-tragno anao amin'ny latsinainy fa hifanena amina asa ianao. Malomaraina izy nahita asa. Za androany mba hitsodrano anao mba ekeo za androany mba hitsodrano anao. Tahin'Andriamanitra ianao. Hoazaveko anao makasika anatsoina hoe heriny zany rany Jesosy zany. Ianao tamin'ny fotoana ianao ny bebaka ka nandray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao, dia tsy Jesosy rery ihany no fanagnana ao anao, fa manana koa ianao ny rany Jesosy ao anatinao. Amen. Manana ianao ny rany Jesosy ao anatinao. Io rany Jesosy io no miteny eo amin'ny fiainanao isanandro isanandro. Alleluia. Zany anery lasana bavy matetika antsika manitra mpagnotana magnino moa zala olo maditry be mamono olo mangalatra karaha tsy maty. Ohatrany tsisy raha mahazo anazy. Ny antony dia satria asaky fa Andriamanitra mitodika aty ambony tany, tsy olombelona no hitany fa le rany Jesosy latsaka. Dia mbola manantena zany Andriamanitra sao dia mbola hiova fo le mpanompo sampy. Sao dia mbola hiova fo le mpamosavy. Sao dia mbola hiova fo le mpagnendaka sy mpamono olona. Zany mahatonga ny loza matetika tsy mahazo. Be da be ny olona nge manote miaigna amina karazana fahotana. Fa ohatrany gaga ianao za arakaraka ny anotako karaha tsy magnino aby za. Tadidio fa no le rany Jesosy dia tsy mbola mandringana anao Andriamanitra. Tainy tompony ianao. Alleluia. Zany hoe Jesosy Kristy sy ny rany dia tsy hafa misaraka. Ny toerana misy ny Jesosy misy rany Jesosy. Ho hitanao tsara ny impactanao ambady ty fotoana androany ty fa zay olona mitsangana anototra anao rehetra ho lavo an'lohonao. Io masonao io no ahitany zany. Regny olona magnaratsiratsy anao regny ahita loza. Amen. Noho tsara fotsiny zavatra teneniko eto dia ahirato tsara ny masonao manomboka rapitso fa ahita zavatra ianao. Tahin'Andriamanitra ianao. Tahin Jesosy ianao hoe. Alleluia. Hitanao tsara raha ohatra tsika zao te hafantatra anao io ianao mijery anahy io. Raha te hafantatra anao tsika dia ny ranao fotsiny no atao test. Amen. Tsy mila zavatra maro. Ny ranao fotsiny no testeny hoe atao tribiriny filohely atsofoko amin'izareo mpanao laboratoire regny. Tonga dia fantatra hoe éclairissy. Tonga dia fantatra amin'ny alalan'ny ranao. Zany hoe agnatin'ny ranao io ao no mamaritra ny natiranao. Hoe olo karakory ianao amin'ny alalan'ny raha. Amen. Ao zany mahanao anao io. Ka mazava ho azy fa ny olona manana ny Jesosy manana ny rany Jesosy. Zay zany ataovy tsara agnaty saigninao zany ianao lasa kristianina io, ianao mivavaka amin'Andriamanitra io manana rany Jesosy ianao. Alleluia. Mba hainao tsara moa revagna natonga ny Iagara sy Ismaël tsy maty. Nefa tsy nomeny Abrahama fa tsy rano kely zareo dia nipetraka tamin'ny désert tagny misy 4 vola fa tsy maty. Inona ny tsy nahafaty anazy? Satria tao amin'ny Ismaël nisy rany Abrahama. Mba imagineo tsara ny rany Abrahama raha afaka niaro olona tsy ho faty mainka fa ny rany Jesosy.
Maheno tsara ve ianao? Itahinao Jesosy androany. Ka ianao mivavaka io tsy mivavabavaka foana zany ianao fa nanaovan'Andriamanitra fanekena tamin'ny rano Jesosy ianao. Noho izany ndana tongava saina fa ianao tsy azo toerina zany. Ianao tsy azo asiana ratsy zany. Satria tsy zavatra moramora no novidian'Andriamanitra anao fa rana latsaka. Alléluia. Iteny aminao aneny rano Jesosy manomboka androany. Amen. Alléluia. Ny devoly de mahalala fa ao anatina raha misy fiainana. Azonao ve zany? Zany ravagna matonga regny satanisme regny. Regny olona agent satanique manompo sampy. Rehefa anao zavatra zao tsy maintsy mitady raha atao sorony. Tsy maintsy mila ampidinagna raha. Zay zao niaigna tagny atsimo tagny nangady safira. De raha voatoeragna misy safira, ondra te azo safira, tsy maintsy aminogna ondry raiky. De alatsaka akeo rano. De le tsangitsangegny moa mihinagna raha mihitsy. E vieriny zareo fa zavatra fiainagna normal. Or nefa misy pacte satanique atao anatin'le izy. Itahinao ny Andriamanitra. Alléluia. Jerevinao tsara fa matetika ny devoly rehefa anao zavatra mila raha. Amin'ny voalohany izy io ohatrany hoe tantely zany no ilaigna. Mitondra sy tintely. Tsara nahitany regny. Regny olona magnatao tintely agnaty tavoahangy regny. Manompo sampy zareo regny. Manompo devoly. Ka zay mba magneky amin'olo tintely tsy nivangainao fa so beka diran-draha. Tsy no magnandrina karaha mamy ao. Amin'ny voalohany le izy ohatrany tantely nomeny anao. De aveo izy karaha hovavagna hoe lambahoany. Tondra lambahoany de igny anao tsy tonga saigna mihitsy fa igny anao miaraka amin'ny lambahoaninao. Aveo izy igny amiagna bonbon zay. Sy karazany mihitsy anao raha mandeha amin'iregny tadidiko zay taloha mitoeragna andehananay mandeha amoron-dranomasina tamin'ny tanàgna nisy anay fenondry. Tamin'izany mbola zaza hoaninay pectory. Zay zao palaka papero ambony vato. Le vato le ijoroan'olo regny. Zay amin'iny manga vola amin'ny herimama tsy mahazo. Zay andeha hoandro io misy papiro io alenay papiro io de agnaty ranomasina zay mifampizara. Za zao palaka an'iregny vola regny ividianako goûter tamin'izany. Za moa tamin'izany tsy nafantatra veriko raha vola mipetrapetraka. Ary raha maro be tsisy malaka. Aleko. Zao zay vao mizaka ananjy. Tahiny Jesosy ane ianao. Tahiny tompo ianao. De rehefa tsy vitan'igny bonbon igny le izy aveo mivadika raha amizay. Mivadika raha. De ny zavatra hita amin'iregny matetika ndrendray izy akola mainty. Hitanao rehefa manomboka akola igny izy mila raha moka izy amin'igny. Manomboka mila raha. De aveo anao ndraiky tetehiny. Misy ny sasany mittetehiny amin'ny tenda. Nareo mitenda eto. Igny tetehiny. Ohatrany tataragna zay. Misy ny sasany amin'ny andrigninazy eto. Eto tetehiny misy raha vakigny ela milamy zay amin'ny andriky eto. Izy regny tompo tsy raha atao foana fa misy karazana pacte atao aminazy regny. Ny sasany atao amina atoka. Ireo teboka rehetrarehetra resako anao reo misy dikany ara-panahy daholo. Ny sasany amin'ny tagnana. Ropain rehetrarehetra andrigna, tenda, atoka, sy ny sisa. Misy dikany ara-panahy daholo. Hitanao tsara zao raha miresaka atsika hoe andrina, ty andrigna ty, de mampiseho fahamafisana. Mampiseho hery. Ny olona misy mila hery de amin'ny andrina io tatariny. Betabeany regny olona ngano fatidra amizao boka ohatrany tsy de malaza tsony izy amin'ny sinisiday. Matatro olo anatatatakegnany. Halleluja. Asio zala. Nao mba te tanana mafitsika manzany telefônina magneno zany. Amen. Mba tsisy nivolagna ndraiky nareny niany. Zay le izy. Sala. Allo aloha janogna kely mihitsy aloha torotiny hitandregny telefônin'olo fa maloatsika ny. Ninjovy koa magnino magnaraka. Tidiny akekinao ampaninoko ninao hoe. Tahiny Jesosy ianao. Misy dikany ara-panahy. Ny andriny zao teo fahamafisana. Hery zany no olo mitady hery zany amin'ny andriny eo izy no atao an'le izy. Ny atoka ndray resaka zioga.
Mola sambinta. Mazakara matumboko. Zay dika le atoka. Ny tagnana resaka service. Hoe zay service tadiavinao tsy maintsy azonao. Zay le mitataragna amin'ny tagnana. Tandrigneso tsara mba ahafantaranao hoe ohatrany ahoana moa ny paikady ampiasain'ny fahavalonao dia avy eo anao miatrika anazy am'izay. Tainy Jesosy ianao. Alléluia. Amen. Tadidio fa ny olona manao tetika am'ireo point reo dia pacte ny anarany. Pacte. Hitanao regny olo miditra amina resaka membre na franc-maçonnerie. Rehefa miditra lalagna am'izy io dia io koa ny atao. Tsy maintsy tatatahany vatagny. Dia zany rehetrarehetra resako anao zany nefa asany devoly daholo. Asany devoly. Misy moa koa manana fomba fijery raha vao zavatra anankiray hono tsy mamosavy dia azo atao. Izy ny lazanao an'izany. Fa ninina endrika atao miaraka amin'ny devoly dia fanompontsampo zay ary tsy tafiditry ny lanitra ny olo manao an'izany. Antikristy. Tainy Jesosy enenao. Ka tongava saina asa mba tia midimiditra ny regny raha regny. Ary misy fikambanana an'izao. Ary efa magnano an'izao anao dia mahazo an'izao. Ary misy fikambanana an'ity fikambanana an'ry. Tandremo ny fagnanao. Fa raha tafiditra ao anatin'io ianao sarotra aminao ny mialaka ao e. Indrindra rehefa mba mahalala ny Jesosy ianao, aza miala amin'ny Jesosy mandrakizay. Aza midy vola fagnanao. Aza takalo arena, aza takalo voninahitra, fa tena tirizo mba andovanao fiainana mandrakizay. Itahinao ane ny tompontsika. Alléluia. Amen. Ny antony itroany devoly raha dia mba ahafahany maka fiainana amotegna fiainana. Devoly zany raha vao tsy mahita raha, tsy manana hery izy. Zay mahatonga Satana micréer accident. Micréer fahafatesana tampoka mba ahafahany mitroka an'le raha. Amin'ny fotoana izy zany mahazo an'igny raha igny manana fiainana izy. Dia ny akany an'le fiainana hondesiny agnapotehana fiainan'olona. Ary tadidio fa devoly tsy tia olombelona. Tsy tia olombelona ny devoly. Satria ny olombelona irery ihany no zavaboary namboarin'Andriamanitra nitovy aminazy. Ndotsika ozy namboatra olona tahaka ny endritsika araka ny tarehtsika. Zaloa aminao Satana zisiky ny any. Tadidio raha volamiko aminao zany. Zaloa aminao Satana. Devoly tsy tia olombelona. Ny agnisan'ny zavatra anankiray nandringanana ny devoly avy tao an-danitra tsy hoe nijangajanga izy na nisy raha nangalariny. Fa natonga anazy ny dégagena avy tao dia hitovy tamin'Andriamanitra. Io zavatra nandroahana anazy io nefa nomegna anao maimaim-pona. Anao aby tsy nivavaka mba hitovy amin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra mihitsy ny safidy ndotsika ozy namboatra olona tahaka ny endritsika. Ka raha vao resaka fanompo-tsampo ny tenenina tompoko, tsy mety amin'olombelona zany. Tsy mety amin'olombelona. Satria devoly tsy mahay mamela heloka. Tsy anagnany zany. Modrokodrokiny fotsiny ianao ndao ozy hagnano tsaboraha. Ndao ozy mandeha mijoro ampasa. Ndao ozy mandeha dadilà ino nefa fa maty. Mba ahafahany miditra amin'ny fiainanao, anapotehany ianao. Satria tsy devoly ny devoly raha tsy mandrava fiainan'olona, mangalatra fiainan'olona, mamotika fiainan'olona. Zany motivation ny Satana. Ka raha anao misafidy ara-dalana amin'ny Satana, miomana zay amin'ny faharavana. Miomana zay amin'ny fampotehana. Fa izy tsy mahay afa-tsy zany. Amin'ny voalohany ianao mody tetitetehany vatagnanao mba ahafahany miditra aminao. Ary remarqueo tsara, regny olo milaza mahay mijery felatagnané, mahay mijery vadie, ireo point rehetrarehetra reo riavana misy varavarana ra-panahy. Io felatagnatsika io misy varavarana eo ahafahana miditra agnatsika ao. Dia lasa fantatra daholo. Anao tamin'ny krismasy nisy niaraka tamin'ny Claude. Marina sa tsy marina. Dia avy takenareo nandeha takirihiry, nisy viavy fotsy be avy andafy mpiasan-tsambo. Tonga dia apetrapetrany daholo satria tafiditra aminao koa izy. Azonao ve zany? Dia anao midangaka, mahay raha anao. Afaka mianao na numéro anao. Azonao ve raha teneniko zany? Mba mailo ihany amin'izy regny. Regny olo milaza hoe mahainy zao, mahainy ty, mahainy regny. Ndrendray izy regny mandeha manimba fiainan'olo. Ary tegna baziny io, andeha andravanao fo, maminany raha tsy manjary. Dia rehefa nge regny olo milaza mahita regny, ny zavatra hitany tsy mbo anao anjary. Vino raha matetika hitany anao ho faty. Misy namana izay ohatran'izany. Anao atao ozy izy, moto ozy efa tianao. Ozy tamin'ile namany.
Nandeha nidôladôla moto tamin'izany dia le tia misetrasetra mitondratondra moto regny zay moa ny agniko tamin'andro io tsy nikeny madamo ntsony avy eo ananagna le maventy be regny ampagnembagniko raha iko fa tsy miaraka aminjary za dia ino izy anao ny zavatra nisy zay nidôla igny dia misy milaza mahay mijery felatagnana dia naroso mineninanjy zany nany tsy arosoroso any dia ino raha nivolagnin'ny olo mahay mijery felatagnana ozy arô malahelo za milaza aminao tovolahy moto afatianao ozy tsy nasana andeha moto eky jusque nody tandragno anao za raha tadiavinao reo zao verinao raha manjary ny olo manompo any satana tsy manana zavatra tsara fa zavatra ratsy fogna tianao tanteraka amin'ny fiainanao hitahinao ane Andriamanitra ka mba aza mba mandeha mijerijery andregny ndraindray moako zigny mandeha amin'ny télé miletry mandraigny borokariva mahay mijery felatanana ary mamantatra ny ho avy consultation 10,000 ariary toerana CPJS riana fa fito lasa tokotrano raha mitady fagnafagna anao tonga vaketo isaky ny talata sy lakamisy manomboka amin'ny 7 maraina tahiny tompo ane ianao halleloja tahiny Jesosy ianao zay mahatonga an'iregny mpanompo sampy regny rehefa miakatra grady dia pacte no atao ary ny tegna loza rehefa miakatra grady ny zanany naterany ny vadiny regny no atao pacte dia raha sagnatria ny vavaka tsy magnome an'igny zany mahatonga an'iregny maty tampoka regny accident ondry ihany hoe tsy foiny nagnome zanany dia ndana remarkeo fa ny olona manana plasy ambony elatsiny tenenako anazy plasy politique regny matetika mba azahognan'le izy manao pacte satanique or rehefa mitombo misy raha takiny zany mahatonga ny olona tsy ampoizinao mavita mamono olo satria te hisonitra grady dia rehefa tsy mamono olo rehefa tsy magnome an'le pacte tratrana loza tsy ampoiziny quelque part gaga fotsiny ny olona hoe maty one accident on dia nirofogny tamin'ny lapelina ny fatiny satana ny to ambadiky azonao ve raha teneniko zany satria tsy nagnano an'le zavatra tsony injovo koa magneno zio tahiny tompo anay ianao tahiny Jesosy ianao ka ny agent satanika rehefa mila hery goavana dia micrée accident azonao micrée accident misy loza matsiravina rehefanao tsisy raha tsara loza matsiravina ny agent satanika dolo ny ambadiky regny ndana agnotan'io ny accident rehetra fa tsy aizany ny fomba agnazavagna anazy regny olo accident regny sasany zany nahita hoe nizara roa ndraiky ny lalagna io ao ny sasany nahita aomby nitsaka zany nisy aomby nipita teo masoko mihitsy nahita aomby igny tsy hay mihitsy magnazava anazy ny antony satana ny ao ambadiky ka anao manomboka androany raha vao ivoaka ny tragno antsoy ny rano Jesosy androany hoe za ivoaka nyty tragno ty ny rano Jesosy mandrakotra ana aza atao mandreraka anao mihitsy miteny an'izany tahiny Jesosy ane ianao andeha hiasa ianao tonono ny rano Jesosy ao amin'ny bureau fiasanao afafa zao ny rano Jesosy mangala rano agnaty tavoahangy dia amasino atoroko anao moa fanaovagna anazy avy eo ho hitanao fa tsy mandaitra aminao regny famosaviagna regny ndraindray anao tsy mahafantatra fa mpiara-miasa aminao mankala anao alohany natongavanao tao amin'ny bureau efa nanankarama olona izy nagnapariparitika raha tao anao avy agny tonga dia mipetraka fotsiny gaga ianao fa tampoka eo licencement tampoka eo mitrerotrerogna anao dolo ny lehibe anao rehetra tsy hainao raha nagnino moa za ty kato nisy nagnano raha tsy nanjary ianao ary ny tegna loza koa moa tsika amin'ny fanompongan'Andriamanitra manao kizarizary manao antsirambina antsika amin'ny fanomponan'ny tompo fa ny olona manompo sampiny efa mahafoy zavatra amin'ny sampiny zany ho za tamin'ny alahady tamin'ny latsinainy maraina mahatonga ny olona anankiray na dia efa mivavaka ary mbola tratrany famosaviana ny antony mahery vaika ny sorona tolotro le fahavalo agny amin'le sampiny par rapport amin'ny zavatra mba ataonao amin'Andriamanitra tonga am-piangonana anao tsy mahafoy efa tsy 10,000 ny adversaire anao agny mahafoy 10,000 ho an'ny mpimasina azy eo am'izay anao midagnaka fotsiny hoe Jesosy loza ino hoe dia Jesosy hoe 10,000 e
Satria be da be loatra ny kristianina mody fanina am'le fanompona. Afandray anao raha voiniany anao ny vavaka. Ino mo raha fantanao agnatin'izany? Fa anao inge rehefa ela ny anomponao n'Andriamanitra, manomboka misy degré spirituel anagnanao e. Donc zany tokony mba mitombo koa ny ahavon'ny fatakaranao, ny ahavon'ny fanomezanao zavatra ho an'Andriamanitra, ny ahavon'ny fiainam-bavaka. Fa ianao efa hitan'Andriamanitra fa lehibe, mbola soso foagna ozy anao mivolagna vary. Soso. Ozy Andriamanitra hoe ahoana koa le zalahy ty. Imaginez que zanaka anao 20 taona no anaona izy mama soso à l'âge de 20 ans. Comprendre an'izany ianao. Hainao tsara dikany soso zany. Fa tsy tokony izy amin'ny taonany io hivolagna rakarandray. Izinao ve zany? Dia zay koa mba natonga anany nagnatoro anao. Samy biby zany éléphant sy ny piso. Fa tsy mitovy ny hanina hoanin'ireo sy ny zavatra voakan'ireo. Amin'ny fanompona n'Andriamanitra mila manana fatakarana ianao raha tianao arovan'ny tompony fiainanao. Alleluia. Amen. Hitanao tsara ny ataony Ezao satanika hoa rehefa te ampitombo ny heriny izy micrée accident. Dia aveo troany daholo ny ran'le olona. Dia nio tsara fa vo indray andro le olona no maty, tonga dia hitanao hoe atsatra be le faty. Re olona maty na accident regny remarqueo. Vo iny journée fotsiny izy maty, tonga dia tsy raha tonga dia tsy hainao hoe nalaky niova e. Izy tsy raha nalaky niova fa nisy raha tsy hita maso nihinagny lionazy. Ary ndana remarqueo fa na dia mikananaka be karakory era ny raha amina accident tsy omeko 10 minitra tsy hitanao nanjavonany. Nandeha aiza ary le raha ambony goudron. Tonga dia tsy hitanao nandeha aiza satria nisy raha tsy hita maso nihinagny raha reto. Ary za matetika mpahitany tompo raha karandragny tonga dia hitanao mihitsy re jiaby mihinagna anio akeo. Ka zany mba motsipotserako an'le secret androany, mila ny rano Jesosy ianao hiaro anao. Da iny tompo manokana ny anao. Alleluia. Matetika ny olona maty ny accident tonga dia maina. Ny olona nefa raha vao maty ndray andro zany tsy mbola tokony ho atsatra, tsy mbola tokony ho maina, fa ho maimba après 2 jours mahatonga ny regny dia satria ny troany dia volony rano mba ahafahany manao zavatra hafahafa agny ambadika. Da iny Jesosy ianao. Fantatra dia voly tsara fa ao anaty raha misy ny fiainana. Misy fiainana agnatin'ny raha. Vakio ny Leviticus 17:11. Fa milazan'izany izy. Leviticus 17:11. Ao amin'ny raha ozy izy no misy ny aina. Da iny Jesosy ianao. Alleluia. Ny raha ozy izy manao fanavotana ho anareo. Satria ao anatin'ny raha misy aina. Dikan'izany, le fiainan'Andriamanitra zay misy ny herin'Andriamanitra dia hita ao amin'ny rany Jesosy. Laza hoe amen. Ka ianao ohatsy hoe mandeha fotsiny ianao antsonga hoe kristianina, fa misy fiainan'Andriamanitra ao anatinao. Fiainana tsy hazavaigna. Mba levolevy sara an-tsaigna taiza daholo mba nazonao volana hoanigny tagnatin'ny confinement. Satria le fiainana ao anatinao, fiainan'Andriamanitra, velona foagna anao. Alleluia. Ary tsofoko rano mba tsy babitrosa tsony ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary zay rehetra ny trosa mba ho voalohany trosany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Hitanao na regny amin'ny fotoana ianao alaim-panahy. Indray moa koa tsika tratrana tentation. Misy fakapanahy mahazo anao. Amin'igny minitra seconde regny antsoy ny rano Jesosy. Amin'izao fotoana izao hoe za miantso ny rano Jesosy. Fa ho hitanao fa ho arovan'ny tompo ianao anatin'le izy. Ankoatran'le fa tianao anongo mihitsy. Fa tsy sagnatria ny vavanao egny anao nitondra viavy amin'ny chambre dia hiditra ny rano antsoiko ny rano dia ino tondratondrasanao nanjaka. Tsy miasa amin'ny raha magnanjany izy. Raha kime anongoka le rano Jesosy rano Jesosy. Da iny tompo anenao. Ohatra koa anao hoe tsy mahavavaka, tegna mba te hivavaka anao fa matetika antsika io raha mako baiboly anao karaha mba misy force ihany. Raha anao zavatra hafa ianao mba misy vo mieritreritra anao hivavaka karaha mavesitra zany vatagna anao na vavanao tsy hainao raha koragny. Amin'igny minitra seconde regny antsoy ny rano Jesosy. Amin'izao fotoana izao hoe za miantso ny rano Jesosy andrakotra amany fatorana rehetra amin'ny fiainana. Ho hitanao fa isy raha hipitipitika hiala folapolaka.
Agnisan'ny zavatra tahorany devoly indrindra dia mahita ny rano Jesosy. Vakio ny Baibolinao amin'ny testamenta taloha, rehefa nandeha ny fandringanana dia ozy Jesosy, ozy ny Baiboly hoe andalo fotsiny aho ozy raha hitako ny raha. Ataovy azo antoka fa mbola miteny eo amin'ny fiainanao ny rano Jesosy. Tainy tompo anenao. Amen. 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 Hitanao fa manomboka hialanao zay karazany zavatra zay. Indrindra fa zavatra nataony devoly satria devoly mahalala fa amin'ny fotoana eo aminao ny rano Jesosy dia galina eo aminao Andriamanitra. Amen. Rehefa mahita ny raha ozy izy aho dia andalo. Dikany dia amin'ny fotoana hita eo aminao ny rano Jesosy tsy azo kitikitiny ianao. Misy teny frantsay zay lazako anazy ilay andro hoe impénétrable. Teninao amin'izany ny akaikinao, vous êtes impénétrable. Za zao za personne nanana namagna zay za. Za tsy mafantatra an'ilay namako hoe ka izy ty efa grand mihitsy amin'ny resaka fanimpotsampy. Ndray andro ny antony ny tongavany andeha hitestana. Fa tonga dia toragna takeo izy, toragna. Toragna. Aveo izy vao nagnazava nagnino moa zanao? Zany ko izy testanao. Verinao bosibosy moa izy anao keo. Satria misy zany olo te testanao hoe tegna mivavaka avenao sa tsy mivavaka. Tongava ty hitanao ananjy. Za afaka miteny mihitsy hoe zay olona tonga andeha misavy anao hipoaka ny kibony. Raha mahita kibon'olo mipoaka zany dia mimetrereta hoe ho antegna tao rasy mekaiky zalahy ty. Tain'Andriamanitra ianao. Misy zavatra revagna napetraka Andriamanitra ao anatin'ny mpanompony. Ary hozaraina aminao zany androany. Hoza hoe hozaraina aminao zany androany. Ka raha miantso ny rano Jesosy ianao dia mivadika jaune rouge ho an'ny devoly ny fiainanao rehetra. Antsoy ny rano Jesosy andrakotra fianakavianao agny andafy fa mivadika jaune rouge io. Andrakotra ny tokantranonao mivadika jaune rouge io. Andrakotra ny zanakao mivadika jaune rouge io. Ary androany manomboka androany hivadika jaune rouge ho an'ny Satana ianao amin'ny anara maherin'i Jesosy. Halleluja. Afaka mandalo izy fa tsy afaka miditra. Halleluja. Amen. Amen. Ary manomboka androany tsy ny gadenanao no miaro ny tranonao na ny laklenao fa ny rano Jesosy. Halleluja. Ny rano Jesosy no mahatonga antsika ho voaharo foana amin'ny zavatra rehetrarehetra. Sorona tao amin'ny testamenta taloha rehefa ho masinina dia asiana rano sofiny ankavanana. Maki Baiboly fa misy an'izany ao. Asivagna rano sofiny ankavanana. Amin'ny ankiben'ny tagnana asivagna rà. Sy ny ankiben'ny tongony ankavanana asigna rà. Ka ny tena kristianina dia misy signe zay hamantarana azy. Engany mba ho tafiditra agnatin'izay tena kristianina zay. Vao jerevagna fotsiny tonga dia fantatra hoe ao tsara amin'ny Jesosy ty. Fa regny le magnanognano blague, magnano sary me amen, alleluia regny, nefa mitsibirika ry, mitsibirika ty regny, tonga dia fantanao mihitsy hoe tsy ao raiky ty. Za zao vao jereko magnano io dia efa fantako. Za fogna tsy tia manondrotondro. Tadidio efa raha vao za zay nijeranao elaela nagnanio. Misy raha tiako volagniny fa tsy atoroko. Tegna marina le zany. Tsy mpanompon'Andriamanitra foana ny mpanompon'Andriamanitra raha tsisy raha napetrany ao. Tsy hain'olombelona mitondra olona maro salamizao raha tsy misy fahasoavana napetrany ao. Tsy vitantsika manangana ny mega eglizy io raha tsy misy herin'Andriamanitra ao. Ka anao za magnanognano blagy amina mpanompon'Andriamanitra zany. Na dia me aminao ary izy indraindray. Fa regny hafa mihitsy regny. Hafa ny palito anaovany regny. Tainy Jesosy enenao. Ka mahatonga anahy eto matetika miteny aminao foana magnanatra anao satria ampitenenin'Andriamanitra. Tainy Jesosy manokana ianao. Hoza hoe hitahinao any Andriamanitra. Alleluia. Amen. Misy signe amantarana azy amin'ny fotoana tegna mijoro le kristiana anankiray. Amin'ny fotoana hitany devoly zay signe zay dia tsy afaka mikitika izy. Nisy agent satanika anankiray niova fo ndray andro nanao karazana témoignage.
Jirangatsona hoe Emmanuel Monseni zay. De misy anankiray koa le hoe Bakajika Monakomba. De nitovy ny zavatra tenenindreo hoe zay ozy izy rehefa mandeha misy tonga zay ozy mandeha agnatina fiangonana de misy eo minendrika tovovavy tsara tary. Vision amin'io nefa ozy andeha andavo zay tovolahy am-piangonana. De misy tonga koa zay misy eo minendrika tovolahy mahay mihira. Tsara feo, mahay mitendry. De ny olona rehetrarehetra ozy tsisy tafantoka am'le fotoam-bavaka fa mifantoka aminay daholo. Hatram'le manambady ozy misaringodringotra daholo. Ka mitandremanao fa indraindray amina fiangonana anankiray misy agent satanique eo andeha angalatra zavatra ny teny. Possible andeha angalatra vadin'olo. Possible andeha hijery izy adolo ny tovitovovavy eo andeha vetavetaina de farany maloto. Mila mitandrina anao. De zay le mila ijorogna fogna mandrakizay. Aza manao blague amin'ny ara-pananao. Rehefa mba andeha hivavaka tonga eto mifantoha am'le vavaka atao. Misy amitsika moa efa mivavaka mbola maso mbola tongitongilagna gauche. Mbola tsy tongo, mbola tsy tongo. Izovy moa tadiavinao tonga. Izovy tadiavinao tonga. Tain'Andriamanitra ianao. Ka misy riavagna kristianina hitanao mijoro eo tsy mety miagna misengy eo. Misengy fo. Pastera, tsy zany loha hevitra atsika pastera. Tsy zany pastera loha hevitra atsika. Rano Jesosy pastera. Izy boka tonga de magnasa ahery malaky akany. Aheo. Tsy ahery. Tainy tompo anao hoe. Andrakotra anao aneny rano Jesosy manomboka androany. Tadio revagna fa ny fiangonana tsy toerana fizahanana lalahy. Tsy fizahanana viavy. Fa fizahanana fanatren'Andriamanitra. Alléluia. Mampalahelo ny oza fa ny olo efa niteraka mbola magnatary fo. Nefa neriavagna izy koa fotoagna nangalanao vadinao. Jusky izy niteraka. Efa maro ny raha vita tagnatin'izany. Mbola itadino koa anao. Teneno amin'ny akaikinao anao raha matanjaka hoe. Teneno izy. Volagno izy anao raha hoe matanjaka. Mitady problème. Betsika ny olo mbola mitady problème. Fa engane mba tsy hainao zany. Engane ho zany mba tsy hainao zany. Alléluia. Amen. Aza digno ny miantso ny rano Jesosy n'aiza n'aiza misy anao. Ary fantaro fa ao anatin'ny raha misy fiainana. Ary io tsy fiainana sy fiarovana fotsiny no hita anatin'ny raha fa sady magnadio anao sy mamela heloka anao koa ny rano Jesosy. Ka azonao raisina amin'ny alalan'ny vavaka ny rano Jesosy. Tenenao an'izany ny akaikinao. Azo raisina amin'ny alalan'ny vavaka hoe ny rano Jesosy. Ohatranao zany vavaka igny raisiko androany ny rano Jesosy. Amin'ny fotoana igny mandray an'le izy anao. Satria amin'izao andro antsika zao efa zava-panaly izy. Ohatry hoe andeha ho any Golgota daholo atsika jiaby. Doranga ho any Kalvaria. Hoe aninany. Novidina tagny amin'ny skor, tagny amin'ny mpivarotro. Fa saingy ny soratsika sy ny vavatsika araka ny ten'Andriamanitra izy, zany hoe no amasinina dia mivadika tenan'i Kristy sy ran'i Kristy. Tain'Andriamanitra ianao. Halleluja. Halleluja. Ka ao anatina vavaka sy ten'Andriamanitra dia mamadika ny zavatra anankiray ho lasa ara-panahy. Na dia zavatra tsotra ry. Tanao na reto mosoara reto, amin'ny fotoana ianao mivavaka ao an'ity, mampiasa ten'Andriamanitra amin'ity dia lasa ara-panahy le zavatra. Afaka miady amin'ny tontolo mifanahy. Itahinao Andriamanitra. Na io sakafo ho antsika io, zany mahatonga antsika isaky ny hinagna mivavaka aloha. Mba hamadika an'ilay izy ho lasa ara-panahy. Itahinao ane Andriamanitra. Oza hoe itahinao ane Andriamanitra. Ka eto zany tena mampitandrina anao zao sao dia ambadika tiana ianao dia hitady raha agny ambadimbadika agny ianao. Tadio fa tsika kristianina tsy mahazo mihinagna raha satria an'Andriamanitra rery ny fiainana. Anatina raha misy fiainana. Anao tia mihinagna ran'aomby, fangaro vary fotsy.
Tompo ianao. Ny raha ozy izy ny baiboly misy ny aina. Ary ny aina dia an'Andriamanitra irery ka tsy tokony hohaniny. Ny tompo ianao. Raha mahandro sakafo ianao raha hoy araka ny tokony ho izy. Aza misotro raha. Raha te hita rano Jesosy ianao, maka rano na maka divay na limonady, lindana vaovao miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra fa hivadika rano Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Am John 6 53-54. John 6 53-54. Ozy ny tenin'Andriamanitra eto a, John toko fahenina. John 6 53-54. Amin'ny anaran'i Jesosy mivaky toy izao manao hoe, fa hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy mihinana ny nofony zanak'olona sy misotro ny rany ianareo, dia tsy manana fiainana ao aminareo. Fa izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, ary izaho anangana azy amin'ny andro farany. Lazao hoe amen. Hitanao zany fa misy famindrana natioran'Andriamanitra ao anatin'ny rano Jesosy. Amin'ny fotoana ianao mampiasa rano ianao, ka no amasinonao mba ho lasa rano Jesosy, dia azonao ampiasaina amin'ny zavatra rehetra igny raha igny. Azo ampiasaina amin'ny zavatra rehetra. Satria ny raha tompoko dia miteny. Maninona hoe ny raha? Miteny. Vakio ny boky ny Hébreux 12-24. Fa tamin'ny fotoana novonoiny Kaina i Abela, dia ny rany i Abela ny teny niakatra tany amin'Andriamanitra. Hébreux 12-4. Vakio tsara nge ny baibolitsika. Ho an'izay mba nitondra baiboly mba tiako mba ho raisinao dia mba vakio mihitsy aho amin'ny boky ny Hébreux 12-4. Ozy eto amin'ny anaran'i Jesosy, ianareo tsy mbola nanohitra niady tamin'ny ota hatramin'ny fahalatsahan-draha. Nareo izy tsy mbola tsy nanohitra ny ota niady. Amin'ny fotoana zany rehefa hafafy io raha io a, 12-24 zafady a. 12-24 ozy oety hoe, sy amin'ny Jesosy mpanalalana amin'ny fanekena vaovao ary amin'ny raha famafazana izay miteny tsara lavitra noho ny an'ny Abela. Miteny tsara lavitra. Miteny tsara lavitra. Donc zany ny raha afaka miteny. Rehefa novonoiny Kaina i Abela, niteny raha ny Abela. Izy niteny igny nefa niantso valifaty. Tena tonga ny Kaina azony raha fo. Satria niteny tany amin'Andriamanitra ny raha ny Abela. Tainy tompo ianao. Tainy Jesosy ianao. Nitaraina tamin'Andriamanitra. Ka na dia tsy hainao aza ny feon'le rano afafinao, miteny tompoko iny raha iny. Alléluia. Tainy Andriamanitra ianao. Tainy tompo manokana ianao. Alléluia. Ka tsy voatery ny zavatra heninao sapanao ihany a, vao misy fiantraikany. Fandana mba mitombo dimension manomboka androany. Fa regny tsodrano ataoko anao regny misy fiantraikany amin'ny fiainanao regny. Ity fotoana androany hariva ty ho izy fiantraikany amin'ny fiainanao amin'ny anara maherin'i Jesosy. Alléluia. Amen. Amin'ny fotoana zany io afafy na antsoinao eo aminao dia manomboka miteny na miantso zavatra tsara lavitra amin'ny fiainanao. Ny raha ny Abela ao zateo niantso valifaty ho an'ny Kaina avy tamin'Andriamanitra. Fa ny an'i Jesosy kosa miantso zavatra tsara lavitra ho eo amin'ny fiainanao. Raha tianao ny fiainanao isintona zavatra tsara lavitra, noho izay efa misy eo aminao, ndana fahafazo ny rahan'i Jesosy amin'izay ilanao azy. Amen. Amen. Ka androany za itsodrano. Ary tononoko androany ity rano ity hivadika ho ran'i Jesosy. Miomany ianao mba handray an'izany. Ho hitanao fa ny aretina rehetra sitrany. Ny loza rehetra tady ataony devoly foana. Ny olana rehetra mivaha. Ny asan'ny demonia rehetra rava amin'ny anara maherin'i Jesosy. Manomboenao mitsangana eny amin'ny toerana misy ianao a. Efa mivavahinao androany hoe ilaiko hoe ny fanatrehanao fanamasina. Tenenao hoe mila anao a Jesosy eo. Angataony rano Jesosy androany mba hidina amin'ny fiainanao. Angataony rano Jesosy andrakotra anao. Sondrato amin'ny lanitra ny tananao anankiroa dia mivavaha hoe ray ao. Ity androany manatona anao. Ity fanamasina androany hitady anao. Ary tiako ianao mba tena hivavaka hiantso ny osotry ny fanamasina hirotsaka amin'ny fiainanao. Oh, bababa sondalabo shekedege bobondo dobonde. Like you
fanatehana fanahy masino avy ilaiko ny fanahy masino avy ilaiko ny fanatehana antsoa izay fanatehana zay androany mikasika ny fiainanao hiasa ao anatinao amizao fotoana zao manonona teny-pahefana ninona olana amin'ny fiainanao zay mandre na manaraka an'izao fandarana zao raisy ny herin'ny rano Jesosy amany olana rehetra amin'ny fiainanao ary tononoko eto manomboka androany fa hivadika zao ny rozo an'ny satana ny toerana misy ianao iny rano Jesosy zay ny raisinao teo iny hiteny tsara lavitra amin'ny fiainanao hiaro anao amin'ny loza hiaro anao amin'ny fahosafiny hiaro anao amin'ny rehetra miady amin'ny fiainanao tononoko ny herin'ny rano Jesosy raisy hiteny amin'ny fiainanao ny anaran'i Jesosy hiteny amin'ny fiainanao ane ny rano Jesosy hiteny amin'ny ara-pitiavanao anangana ny amin'ny lafiny ara-bola anangana fiainam-bavaka anangana fahamasinana fahamarinana tononoko fa miova amin'izay ny fiainanao manomboka androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sotra tompoko sotra fanamasina amen afaka mahazo toerana ianao alleluia tadio fa fotoana miavaka ny fotoana androany
Nisokafan Jesosy tamin'ny fomba ofisialy ny fiainanao. Ho hitanao fa misy zavatra zay nihidy hatramin'izay regny hisokatra amin'izay. Ho hitan'ny masonao zany olona tsy ampoizinao mba handeha hanome zavatra anao zany. Satria ny sakatsakana rehetra niravana tamin'ny rano Jesosy androany. Nendrengenao efa ela ny tokony ho voatahy fa misy namosavy. Ho hitanao fa mifiantraikany igny tsodrano teo igny anokatra zavatra maro be amin'ny fiainanao. Ho za hoe misokatra io ataon'Andriamanitra mifanena mifandresena amin'izay ianao. Dia zao koa ny zavatra tsara fa ny fahotana tsy resinao hatramin'izay manomboka ho resinao amin'izay no ny herin'ny rano Jesosy. Satria ny Baiboly dia milaza fa izy ireo izy dia nandresy azy noho ny amin'ny ranon'i Kristy sy ny teny filazana azy. Mpandresy ianao manomboka andro. Mpandresy. Amen. Mila matoky ianao fa tsy maintsy mandresy ianao. Ndao zasy ianao mba hisaotra ny tompo mba manomany fanomezana. Teneniny akaikinao lany koa planche akao zay hoe. Teneniny izy anao ve dia tsy mahavidy planche raiky hoe. Mba omegna ny Jesosy hoe mila planche moa koa tsika koa maregny. Mba tiako anao raha sinabavy mba handray anjara. Raha saina anao mba magnomagna zavatra andeha omenao ana, omeo an'i Jesosy androany. Alatsao amin'ny fanatitra ampovoany io zay rehetra mba nomaninao omena an'i Jesosy. Mba vidianantsika fitaovana. Na moa mampirisika foana hoe rehefa avy mba mandray zava-panao sambory amin'ny alalana fanatitra. Le fanatitra tsy hoe fanatitra omegna ny pasteur fa hoe tsika noagnana ny asan'Andriamanitra. Ta iny tompo ianao. Mba asivy trasy mihitsy zany androany ariva ianao nandray ositra teto nandray tsodrano nandray ny rano Jesosy ianao dia ndanina mba toagniny ny fanaovana ny asan'Andriamanitra. Itahinao an'iny tompo. Raisoany an-tagnanao ary ny fanatitra amin'ny anaran'i Jesosy no ivavahantsika anonako teny pasoavana sy fitahina lehibe hoe eo amin'ny fiainanao. Manonona fandresena amin'izay rehetra ady atrenao. Tononoka ihany koa ny fitahina ara-bola satria ny Baiboly dia milaza fa izay afafin'ny olona no tsy maintsy ho jinjainy. Mitsodrano ny fanomezana ataonao na fanatitra ho an-tranon'Andriamanitra na fanatitra malalaka na ampafolo-karena. Andriamanitra ny hamaly fitianao sady hampandresy ianao mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mitsangantsika avy any aoriana magnatanteraka ny fanatitra zay mba hanome zany mba hividianantsika fitaovana ao amin'ny tranon'Andriamanitra ataovy amin'ilay anankiray ampovoany ao mandroso avy hatrany ary tsika rehetrarehetra. Yes,
Jesus babahana ye Jesus babahana ye Jesus babahana ye Jesus babahana ye Sumatam konti Sumatam konti Sumatam konti Sumatam konti Sumatam konti Madesam konti Madesam konti Sumatam konti Madesam konti De zon zavatra fan fampiresane miaraka amin'ny groupe de louange jiaby fa hoavy zany rehefa mivoaka le album de asaigny mividy daholo mpino jiaby de asivatsika concert araiky mihitsy zany ndraiky andro après-midi tsy haiko salady après-midi ngamba izy io mbola tsy hita tsy fantatra de billet fidirana aminazy CD zany hoe atsika zany tsy hinda hivatro billet hivatro CD de izy koa fa tsisy CD zany na izy zany kanao tsy mahazo billet zay donc zany samy mividy CD daholo de anao concert raiky maventy be tsika tsy haiko moa zino na mbola eto na efa méga église eky fa aketsika mahita anazy de rehefa mba mivoaka zany le CD ka misy fotoana antsika mivatro anazy atao vazoanto fa mahazo anao fa tonga de fantanera le pirate tonga de fandre pirate ty satria misy fomba mantaragna anazy manokany sotra betsaka nahatratra amin'ny farany mitombo koa ny aharitra hitahinao mandrakizay de mba magnentagna za rapitso ny vatan-dehilahy ny vatan-behivavy zay mba afaka tonga hava ndraiky tsika fa misy ilagnanao ary amin'ny méga église rapitso mariny manomboka mivalo zany mba tomba ifagnometagnany satria tokony misy toerana zany tokony diovina misy tany rambolé mila ilika mila anao rapitso de mba tonga hava mivalo sasany karany fa mifolo am'raika amby folo sy raha ino izy tegna diany akagny mba tonga hava mivalo tsy megnatsiny ndraiky moa zany na am'roamby folo ranony tonga fo raha mba azonao atao zany tonga loloa mba tonga hava mivalo amen na tainy Jesosy ianao tinenina akekinao hoe manaraka atsika ny fahasoavana bibasy de zao zany mba fiangaviana ho antsika rehetrarehetra zay mbola mandeha aloha fa aloha mba asitsika jiro tomobily mitily atsika jusque agnarabe re de ny lehilahin'ny fahasoavana zany mba manampy kely amin'ny resaka fitandrongany filaminana de le fiara avy amin'ny garage io zany mba avoaka de mba mitily ny lehilahy azafady indrindra Zio na Madagascar.